la saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet mandolitra anao ny le JT. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Mandolitra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Mogul, c'est un bonbon. Mogul, c'est trop bon. Bonbon Mogul. Mogul vous présente le JT. Kobai, be otrikay, mety ho andrety. Kobai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo ny hafa. Kubaen manolitra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany tako mahazatra ara dia ireto ny lohatenim-baovao anisan'ny vaovao izay nisongadina arahanao ato anatin'ny le JT. Ny ampefatra ireo namony ainy vokatry ny Covid-19 teto Madagasikara ka 3 tao Boeny ary iray Analamanga. Tonga somatsara ny Bahirdar ny Etiopia ireo delegaciona iaro ny vononay pirenena mandritra ny andro fahadimy ny fifanitsanana ho an'ny CAN. Ikatona manomboka raha-pitso kosa ny sidina nabakabaka ho an'ny zotra anatiny rehetra miazo any Nosy Be sy Mahajanga. Ary rem-pianakaviana malagasy monina ny Frantsa antsoina hoe ny Nara zanatra vao no voaeliky ny fitsarana ny antoerana higadra 20 taona an-tranomaizina ny zoma lasa teo izy izay voaroroya ho namony ny zanany mirahavavy. Any ivelany hatrany dia maty omaly Gibris Parfait Kolelasta kandidany rotsaka ho vidiana ho filoham-pirenena tao Congo Brazzaville. Araka ny fanambara tany am-piandohana dia anisan'ireo vaovao satria vaovao arahanao ato anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao ampananjanana araka izany hatramin'ny farany. Araka ny fanambara tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ny vaovao mahakasika ny fivoarany tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara dia ny ampy 4 ireo lavon'ny Covid-19 teto Madagasikara araka ny antotanisa voaray ka 3 tao Boeny ary iray Analamanga. Tamin'ny alalan'ny fitiliana 3 sy 700 natao kosa dia mitotaly 2 ny tranga vaovao omaly 2 Martsa araka ny antotanisa ofisialy nivoaka tamin'ity androany ity nahitana tranga vaovao ambony indrindra Analamanga misa 470 ary Boeny misa 20. Tafiakatra 5 sy 300 ireo namony ainy vokatry ny Covid-19 teto Madagasikara. Nanomboka ny 17 ny volana Martsa 2020 ka hatramin'ny omaly 20 Martsa 2020. Raha ny tatitra voaray androany mahakasika ny antotanisa omaly dia misa 4 ireo namony ainy izay tao Boeny ny 3 ary Analamanga ny 1. Faritra Atsinanana sy Orombe no tsy nahitana tranga vaovao Covid-19 tamin'ny 12 ny volana Martsa lasa teo raha ity antotanisa ofisialy nivoaka androany ity. Tamin'ny alalan'ny fitiliana misa 3 sy 700 natao omaly mitotaly 2 ny tranga vaovao araka ny vaovao ofisialy androany nahitana nisa ambony indrindra Analamanga.
olona misa 770 no voamarina fa voan'ny covid-19 ary boeny nahitana olona 20 mitondra ny tsimikaretina. Manaraka azy ireo ny any Diana izay nahitana olona voan'ny covid-19 vao miisa 270 aloatra Mongoro miisa 4. Olona 2 tamin'ireo tranga vaovao covid-19 ireo tany Sava, miisa 2 ihany koa tao Atsimo Andrefana, iray tany Vadivavy Fitovinany. Analanjorofo nahitana olona marary vaovao miisa 270. Imelaka sy Anosy 3 ary olona iray avy eo Sofia no fantatra fa mitondra ny tsimikaretina. Ny ampy 420 itsandaniny ireo sitrana raha ny antotanisa ho Malalahady hatrany. Nampiakatra ny isan'izy ireo ho 220 sy 4 alina hatramin'ny isian'ny covid-19 teto Madagasikara. Tsy voalaza tao anatin'ny taritra androany kosa raha nahitana ny variant covid-19 tamin'ireo marary 230 ireo. Ny fivoarany tsimikaretina covid-19 izay tafiditra teto Madagasikara tamin'ny faha 12 ny volana Martsa lasa teo araka ny nambarany filoham-pirenena ny Sabotsy lasa teo. Tamin'ny alalan'ny fitiliana nalefa tany Frantsa ho izy no nahafahana namantatra izany. Misa 80 ny fitiliana nalefa tany an-toerana ka ny fito tamin'ireo no nahitana ilay variant covid-19 avy any Afrika Atsimo. Raha teto Madagasikara manokana mitotaly 790 ireo manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao ary misa 470 ireo manana fahasarotana eo amin'ny soritra aretina. Tsaboana eny amin'ny hôpitaly natokana handray an-tanana azy ireo. Misa 80 sy 500 sy 500 sy 3 alina sy 1 hetsy kosa ny fitambaran'ny fitiliana vita hatramin'izay. Vaovao mahakasika ny fivoarany izay tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara izay hatrany. Ankoatra ny fandraisana ireo olona no fitiliana mahakasika ny valanaretina covid-19, nanomboka androany ary dia mandray ireo marary mampiseho ny fahasarotany soritra-retina ihany koa ny CTC village voatra Andotapenaka raha ny hita teny an-toerana dia maro be ireo olona tonga izany toe-pahasalamana satria efa miahiahy amin'ny soritra-retina mahazo azy avokoa ny akamaroan'izy ireo. Mihabetsaka ihany koa ireo olona tonga manao fitiliana. Ny maraina teo dia olona miisa 4 teo no tsy maintsy nahiditra hôpitaly teny amin'ny CTC Andotapenaka Hoaratsika atao anatin'ity fanadihadiana nataony Ainara Barso sy Stéphane Rakotomalala ity ary ny andindiny izay. Nanomboka nandray ireo marary manana fahasarotana amin'ny valanaretina covid-19 androany eny amin'ny CTC village voara Andohatapenaka. Efa maro be sahady araka izany ireo olona tonga nanantona teny an-toerana io maraina io ary disy mihitsy aza ireo nitaraina tamin'ny fandraisana noho ny fahabetsahan'ny marary. Olona miisa 4 kosa no tsy maintsy nahiditra ny toeram-pitsaboana avy hatrany nandritry ny fandalovanay teny amin'ny CTC aniko maraina. Miaraka aminany nazo tarany dokotera fanafody menina ostiara efa hoe misy an'le fanafody rehetrarehetra. Le amin'ny septra fa marary andobe dia faible reraka. Dia nefa izy mipetraka io fotsiny fa tsy afaka anany normalement tokony efa hoe urgent le olona dia tokony tonga dia fampidirina le izy. Nandritry ny efatrandro izany sao dia nanavy be dia nanakotsako be daholo ny vatako iray manontolo. Dia iny latongotro ty ohatry ny crampe foana dia ny tato amin'ny ilakiboko tady. Dia mafana be mamay be nefany vao mitsangana miarina ako hoe dia hipipina hisotro rano dia mangofotra mangatsika be. Maimaim-pona avokoa ny fandraisana an-tanana ireo marary tazominy ety amin'ny CTC village voara Andotapenaka. Miasa andro aman'alina ao anatin'ny 7 andro ireo mpitsabo amin'ny fandraisana ny marary. Ety dia le olona anao test aloha raha izay. Misy fisehoana aretina anao test. Raha misy olona tratran'ilay ataontsika hoe seposepotra tady anao forme grave dia makety koa izy. Raha misy olona manana fisehoana aretina mafanafana asa hoe mihevinevina afaka manantona eny amin'ny CSB izy. Tsy voatery andeha ety amin'ny village voara. Tsy voatery anao test aloha fa rehefa azo eritreretina hoe zany soritra aretina zany azo tsaboana avy hatrany dia aloha mitsabo teny eny amin'ny CSB. Filaharana betsaka mantsy ny ety mba evitentsika an'ireny hoe miandry ela be nareo dia manatona tom-pahasalamana fa mitovy ny fanafody samy tsisy andoavam-bola ary zay forme grave tonga eto reny le atao scanner dia anjara amin'ny village voara no mitondra azy amin'ny ambulance maketsy any Andotapenaka ao amin'ny Manarapenitra atao scanner
dia inona matarina ny hoe aiza ho aiza ny fitsaboana tokony atao azy sy ny hoe ny mety amafy ny fitsaboana omena azy. Manamafy kosa ny tompona andraikitra eny amin'ny CTC village foire Andohatapenaka Dr Amanitra Rakotoarvony fa ankoatra ireo anao fitiliana dia tokony izay tena marary ahitana fahasarotany ny sotraretina ihany no manantona ety Andohatapenaka mba hisiany ny fandaminana ary arovana amin'ny fiparitahan'ny tsinikaretina. Fa tsy mandà ny vaksiny hiditra eto Madagasikara ny fitondrana amin'izao fotoana izao saingy mbola eo ampanidinihana miaraka amin'ny siantifika malagasy ao amin'ny Académie de Médecine ireo tompon'andraikitra eto amin'ny firenena amin'ny mety na tsy ny fampiarana izany ary ny hoe inona no vaksiny mety eto Madagasikara no ilay nouveau variant avy ao Afrika Atsimo izay nambara ny filoham-pirenena fa tsy mbola nahita vaksiny fanefitra loatra eto. Nilaza kosa ny mpanohatra andaniny fa malaina ny ampiditra ny vaksiny eto Madagasikara mihitsy ny fitondram-panjakana satria mety hisy fiantraikany amin'ny fanjifan'ny olona ny CVO izany ary dia hoentiny Ainarabarsosy Stéphane Rakotomalala atao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny andindinina izay. Tsy mbola nahitana vaksiny fanefitra hatreto ny nouveau variant na Covid-19 miseho amin'ny endriny vaovao avy ao Afrika Atsimo izay tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ny filoham-pirenena ny asabotsy alina teo. Na izany aza ilaina ny fanaovana vaksiny ary tsy manohitra ny isin'izany eto Madagasikara ny fitondrana saingy mbola eo am-pandiniana miaraka amin'ny siantifika malagasy ao amin'ny Académie de Médecine ireo tompon'andraikitra eto amin'ny firenena ny amin'ny mahamety na tsy ny fampiarana izany. Io fanambarana io izay mamaly ireo mpanohitra izay maniry mafy ny ampidirana vaksiny eto Madagasikara. Iza na ny fitondrana malagasy dia tsy niteny mihitsy hoe contre ny vaksiny. Zany tsy niteny hoe tsy mety ny vaksiny fa ozy izy zay hoe ny Madagasikara dia ao anatina fazina observation. Zany hoe mijery ahoana ny fivoarana zany vaksiny zany. Ankehitriny ary eo moa zavatra mahavalalana ihany ny ataon'ny olona izay mitsikera ao anatin'ny fomba botolo, ao anatin'ny tsy fieritreretana ny zavatra rehetrarehetra ataony ny fitondrana. Ny anahy manokana dia zay zavatra mahasony vahoaka. Zay no mibaiko ny fihetsika sy ny zavatra rehetrarehetra ataoko. Resaka vaksiny no dia eto agaga fa nareo mpanao gazety fa mba jerevy kely ane. Fa ny mpanohatra raha tsy diso ny mpanohatra mihitsy dia nilaza fa tamin'ny namoaka an'ity CVO plus ity nanao ny tambavy dia hoe tandremo fa dedavin'ny rajoelona atao sorona ny vahoaka malagasy fa anao vaksiny fahobe ny fitondrana. Zay ny zavatra nilazaina tamin'izany. Zay ny teneniko hoe raha misy ny tantarany dia mijanona foana ary hitantsika daholo zany zavatra rehetrarehetra zany. Ankehitriny reny olona milaza reny ihany no miteny hoe mila vaksiny zay fa aleo ampidirina eto Madagasikara ny vaksiny. Dia aza tahitra fa ry zareo ny ataontsika voalohany rehefa ho avy ny vaksiny. Mbola nanamafy hatrany anefa ny antoko-mpanohitra tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany maraina fa tokony tsy salasala ny fitondram-panjakana amin'ny fampidirana vaksiny eto Madagasikara. Efa mampiatra izany avokoa ny akabeazan'ny firenena rehetra ary hita ny fahombiazana. Ny eto amintsika kosa hoy ny solombavambahoaka Tim Fidel Razarapiera malaina ampiditra vaksiny ny fanjakana sao ambono antoka ny CVO izany. Amin'ity herinandro ity kosa ny ahafantarana ny valin'ny fifampitsindiana atao miaraka amin'ny Akademia Malagasy mahakasika izay fampidirana vaksiny eto Madagasikara izay. Satria efa manomboka hitantsika hoe tsy afaka tsy azon'le fitondram-panjakana hidivirana ny fanaovana vaksiny. Dia le fitenenana le hoe reo mpanohitra eo ane ozy nandany anaovana vaksiny tamin'ny voalohany. Aleo aloha ahitsoko kely le teny monsieur le président. Ny zavatra nilavo mpanohitra trany amin'ny fiandohana dia nidiran'ny politika tamin'ny fanaovana CVO. Zay zany ny zavatra napetraka tsara mihitsy. Dia tamin'izany fotoana zany io CVO io ny fidiran'le politika tao anatiny nametrahan'ny mpanohitra aya mihitsy satria saika hanao karazana fanafody atsindrona tamin'ny CVO nge ny fitondram-panjakana fa lasa mivadika an'ity le CVO plus ity moa izy taty arina. Io zavatra io no tondrana tsikera tamin'izany fotoana zany fa tsisy nametraka tsikera mihitsy amin'ny vaksiny hoentin'ny fikarohan'ny vazaha.
zay fantatsika fa matyanina ao anatin'ilay fikaroana eo amin'ilay valana retina zay misy zany tao anatin'lay izy dia mba tokony ao anatin'izay tsika Madagasikara fa tsy ny asa saina amin'izany tsika zay mahatonga reny nosy Maurice olona 4 mivoa amin'izao izy manao vaksiny fa ny nosy Seychelles manao vaksiny fa isika ihany ange io belobe tsy miresaka an'io vaksiny io e dia ity vaovao nataony MBST no anamarinantsika n'ilay ataontsika hoe faharisarisan'ny fanjakana tsy marisika amin'ilay vaksiny raha tsy inona satria raha vao manao an'ilay vaksiny tsy mandeha nge le CVO e. Ho an'ireo firenena ty Afrika tahaka ny any Rwanda dia ny filoham-pirenena Paul Kagame mivady no isan'ny nanolo tena atao vaksiny ao anatin'ny fanentanana ny olom-pirenena hitsindrona ny fanefitry ny Covid-19. Ny filoham-pirenena malagasy izay isan'ny naka ny Rwanda ho fitaratra eo amin'ny fivelarana sy ny fampandrosoana. Fa ho tapaka mandritra ny 5 andro manomboka rapitso talata ny ampahandalana ao amin'ny lalam-pirenena faha-4 tahak'izay koa ny any Nosy-Be Elville araka ny fandaminana navoaka tamin'ny haino amanjerim-panjakana androany atoandro miato avokoa ny zotra nasionaly sy regionaly makany Mahajanga Ambatoboeny ary Marivoay hatreo Ambanja ihany koa ny lalana misokatra amin'ny lalam-pirenena faha-enina ho arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ny fintiny izay vaovao izay. Miditra amin'ny fihiboany Mahajanga manomboka Rahampitso raha araka ny fepetra anatiny no raisiny prefektura ny tanàna androany miatra manomboka Rahampitso ny couvre-feu mihidy amin'ny 7 alina ny toeram-pisotroana sy fisakafoana rehetra ary ireo fandraisana olona mikatona amin'ny 4 ora atoandro ihany koa ireo profesana rehetra na miankina na tsia mitanteraka ny sekoly, université, toeram-panofanana sy fiofanana rehetra ary ny toerana fialahona voly. Voarara ihany koa ny prefektura ny tanàna ho Mahajanga ny fandehanana eny amin'ny torapasika. Ny fiangonana Ireriany no mahazo misokatra saingy manaja ny fepetra sakana ara-pahasalamana araka ny fanazavana. No mafisin'ny tare jeneraly misahana ny fitaterana tanety androany nandritra ny fivanianana tao amin'ny haino amanjerim-panjakana fa ho tapaka mandritra ny 15 andro manomboka rapitso talata ny ampahandarana ao amin'ny lalam-pirenena faha-4. Araka izany dia miato avokoa ny zotra nasionaly sy regionaly makany Mahajanga, Ambatoboeny, Marivoay. Afaka miasa ankoatr'izay ny zotra ao an-tampon-tanàna sy manodidina ny Mahajanga. Voafetra manaraka izany koa ny isan'ny olona entin'ny fiara iray. Ny RN4 misokatra zany dia hatreo Ambondromamy dia mitohy makany amin'ny RN6 iny. Zay ny zavatra voalohany zay. Misy ihany ireo zotra afaka miasa ao an-tampon-tanàna Mahajanga sy ao amin'ny faritra Boeny. Ny zotra afaka miasa ao indray dia ireo zone urbaine eo an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Dia eo koa ireo zotra suburbaine zay manodidina ny tanànan'ny Mahajanga ary ireo zotra régional fa mijanona miasa amin'ny ampahany zany io tsy mihoatra ny Andranomasika zay manaraka ny lalam-pirenena faha-4 fa ankoatran'izay zany afaka miasa izy. Ny fepetra ho raisina dia ho an'ireo fiara ataontsika hoe minibus genre Mazda reny ohatra dia telo ihany, 3 isaky ny bankety zany raha 4 izy teo. Ny fiara ndray ohatran'ny sprinter zay nitondra 5 izy teo, 5 isaky ny bankety dia ferana ho 4 ihany. Nandraisana fepetra ihany koa i Nosy-Be mahakasika ny fitaterana tanety hatreo Ambanja ihany ny lalana misokatra amin'ny lalam-pirenena faha-4 iny fa tsy miova nefa ny sarandalana na mihena aza ny isan'ny olona. Ny Nosy-Be moa araka ny fantatritsika misy ireo coopérative any Nosy-Be manoratra afaka manao réservation avy any zany le olona teo aloha. Fa ankehitriny zany dia ambara eto fa akatona mandritra ny 15 andro ireo coopérative eo an-tampony tanànan'ny Nosy-Be zay mandray mpandeha mandeha aty Antananarivo ohatra na antoeran-kafa. Ny avy aty Antananarivo kosa zay azo any lalam-pirenena faha-4 iny dia eo Ambanja izy tsy mivily makany Ankifiny. Zay zany. Fa ny tsara ho marihana mahakasika an'ireto olona hoentin'le vol Airlines, Ethiopian Airlines reto zay mbola amin'ny le 27 moa ireo vao tapitra ireo ndray aloha zay mifanaraka tsara
amin'ilay lista nyo passager io a satria tsy voatery andray fiaramanidina reo olona reo fa onosy be ireo ndray zany a mifanaraka tsara amin'ilay lista ka testé négatif PCR io nresantsika eto dia afaka mamonjy ny solon-tena-panjakana ao an-toerana sy voalaza tao anatin'ny fepetra no raisin'androany ny fandaminana ho an'ny fitaterana atanety teto Antananarivo renivohitra ity faran'izay nahitana tranga ambony indrindra anjatony eo isan'andro. Fa ikatona manomboka raha-pitso ihany koa ny sidina anabakabaka ho an'ny zotra anatin'ny rehetra miazo any Nosy Be sy Mahajanga amin'ny fahafito amby roapolo ny volana martsa kosa no mitanteraka izany ho an'ny sidina iraisam-pirenena izay miainga ao Nosy Be ho ny tale jeneral ny ACM sidina telo no azon'izy ireo izay ivoaka na hiditra ny Madagasikara izay ararotina mandra-pahatonga n'io fepitaona io ny herinandro lasa teo no ny sarika ansainy ny mpanara vaovao ny amin'ny mety fitombony tranga vaovao avy any ivelany na ny cas importé amin'ny alalan'ireo fiaramanidina miditra eto Madagasikara ny mpanao gazety miseho isan'andro iray eto an-toerana ary dia hoentiny Rindra Tahiry sy Anja Rakotonoraina atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ny Antsimpiriana izay. Io atoandro no nambary tale jeneral ny ACM fa mikatona mandritra ny 5 andro manomboka rahampitso ny sidina anatin'ny rehetra mampifandray ny Nosy Be sy Mahajanga ireo sidina hafa ato anatiny na amin'ny kompania ampitaterina ho an'ny zotra manokana dia mitohy ny fifandraisana ankoatr'ireo toerana roa voalaza ireo. Ny zotra mampifandray Madagasikara amin'ny any ivelany amin'ny alalan'ny seranam-piaramanidina ao Nosy Be kosa dia mikatona manomboka amin'ny 7 martsa izao. Mbola mana 5 andro araka izany ireo mikasa andao na hiditra ny Nosy Be raha ity fanazavana ity. Zany hoe mandritry ny mbola misy sidina telo zany talata lakamisy ary sabotsy zay ahafahany ireo olona zay ho tonga na ivoaka ahafahany mbola makaroplanina zay zany ny amin'ny sidina international. Io sidina io moa zany dia mihidy mandritry ny 5 andro izany hoe manomboka amin'ny 17 mars ary mijanona amin'ny 10 avril. Ny avion privé moa zany dia mazava ny makany ivelany ny vol extérieur zany dia tsy azo atao aloha mandrapa. Io fepetra io dia efa niatra nanomboka tamin'ny voalohan'ny taona ity fa no an'ny avion privé raha ohatra andeha ho eto an-toerana zany hoe andeha ho an'ny Thomas na andeha ho an'ny Digo dia mahazo atao fa tiako ampiana kely aloha zao dia hoe ny vol intérieur zany dia Mahajanga sy Nosy Be dia mihidy koa zao manomboka rahampitso ary mandritry ny 5 andro. Tsy dia mifanalavitra tamin'ny taondasa ny zava-misy ainana ankehitriny manoloana ny naharenesana voalohany ny fangatahany malagasy ny amin'ny andinany sistany mialohan'ny atongavan'ny tranga voalohany avy tany ivelany na ny cas importé izay niparitaka teto Madagasikara. Amam-bolana maro izao no nanambarana fa foana ny sidina maka ny ivelany ary tsy misy fiaramanidina manokana afaka mitondra mpandeha ankoatra ny fitondrana marary na azo alalana manokana nanomboka tamin'ny volana janoary. I Nosy Be hatreto no any abakabaka ny sokatra mazava ho an'izay sidina mampifandray Madagasikara amin'ireo firenena nahazo fankatoavana fa afaka mifandray amin'ireo izay. Ny herinandro lasa teo no nambaran'ny gazety mpiseho isan'andro iray eto an-toerana fa tsy nitsatra ny fizarana fahazon-dalana ampiditra sidina ao Nosy Be tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fitaterana. Anton'izay ambaran'ny lahatsoratra hatrany fa nahatonga ny Nosy Be ho varavarana misokatra ho an'ny Covid-19 indray teto Madagasikara. Mifanohitra amin'ny fepetra raisy ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta raha ity lahatsoratra ity manoloana ny ezaka ataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny tsy nandraisan'ny ministeran'ny fitaterana fepetra mialoha manoloana ny mety fidiran'ny andian'ny faharoa amin'ny valanaretina. Ny filoham-pirenena izay nanamarika ny sabotsy lasa teo fa efeto Madagasikara ilay variant na ny endriny vaovao mahery vaika kokoa amin'ny tsimokaretina Covid-19 avy atsy Afrika Atsimo. Vaovao hafa kosa indray nitohatra amin'ny androany ny fizarana vatsim-pianarana teny amin'ny anjerimanontolo efa navita ny digitalisation avokoa ny ankabeazan'ireo mpianatra
ka niandry ampilaminana ny fampanantenany tompony andraikitra sisa dia ny vatsim-pianarana efa-bolana miaraka amin'ny fampitaovana izany. Araka ny nambara ny filoham-pirenena ny sabotsy lasa teo dia mandina ny 7 alina eo ny lisitr' ireo mpianatra ara-dalàna tokony hisitraka izay vatsim-pianarana izay ary dia hoentiny Ainarabarosoa sy Stéphane Rakotomalala atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ny andindiny izay. Nitarika filaram-be teny amin'ny anjerimanontolo ny fakana bourse izay notohizana androany ho an'ireo sampam-pianarana mbola tsy nahavita ny digitalisation. Araka ny fampanantenany ny tompon'andraikitra hoy ireto mpianatra dia vatsim-pianarana efa-bolana miampy fampitaovana no andrasan'izy ireo amin'ity androany ity. Mahakasika ny fandraisana ny bourse, ny tompon'andraikitra zany teny taminay hoe équipement plus 4 mois le bourse omena. Dia misy koa mahakasika an'ilay fandaminana zany, fandaminana amin'ny coronavirus satria efa azo lazaina memorongatra zany le valana aretiny. Raha araka ny ampanantenanay dia mandray ny bourse 4 mois plus équipement zay androany. Dia zay navita digitalisation ihany aloha zao no milahatra eto ny M1 jusqu'à M2 jusqu'à L1. Niandry ampilaminana araka izany ireto mpianatra avy eo amin'ny lalam-piofanana lalàna ety Ankatso ireto miandry ny anjarany androany. Ny avy eo amin'ny sampam-pianarana siansa izay nanao fitokonana ny herinandro lasa iny kosa dia efa nisy nandray ny vatsim-pianarana ny zoma teo ary toy amin'ny zoma ho avy izao ny fizarana ho an'ireo mbola tsy nahazo. Anaty Facebook zay nahita hoe mivoaka hono ny bourse anay dia nikoropaka izay androany hoe voaka ny bourse. Tsy possible zany olo le moi satria nefa nisandreny grève reny nefa ny raha nahita dia navoaka zareo ihany no mbola miandry ampilaminana zay zao. Amin'ny 1 ny anay no mivoaka zany fa ny zareo fa mivoaka tamin'ny 6 ny M1 efa tamin'ny 6 dia miandry ampilaminana zay zao. Marina fa ireo mpianatra efa navita digitalisation ihany no afaka mahazo vatsim-pianarana araka ny vaovao voaray ary efa vitsy sisa no tsy navita izany. Natao izany mba hisiny mangarahara amin'ny fitsinjarana vatsim-pianarana eny anivon'ireo tompon'andraikitry ny université. Araka ny kabarin'ny filoham-pirenena mantsy, miisa 4 alina ny lisitrana mpianatra izay tsy tokony hisitraka vatsim-pianarana intsony ka nahatonga ny tsy fahatombanana tamin'ny fizarana izany farany teo. Ary nitarika ireny fitokonana ny mpianatra saika manerina ny université rehetra ireny ihany koa. Fa tsy nisy fiovana ny tety androm-pampianarana rehetra teny anivon'ny sekoly teo aza ny fiakaran'ny salanisany ireo mitondra ny valanaretina Covid-19 tao anatin'ny iray volana. Miroso amin'ny fanohizana ny fandaharam-pianarana hatrany ireo mpampianatra. Manamafy ireo fepetra-sakana rehetra kosa nefa izy ireo ho fisorohana ny mety ho fianaky ny tsy mikaretina Covid-19 eny amin'ireny toeram-pianarana ireny. Tsy manana aya ihany koa ny ray aman-dreny mandefa ny zanany any an-tsekoly araka ny tatitry ny mpanao gazetinay ho arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Manohitra ny tety androm-pampianarana ny ankabeazan'ny sekoly na dia nahitana fiakarany be aza ny trangana Covid-19 tao anatin'ny iray volana. Nandritry ny fiverenana an-tsekoly, tao aorian'ny fihibohana no efa nanaraka ny toromarika rehetra ho fiarovana ny mety ho fianaky ny valanaretin'izy ireo. Ny fanamafisan'izany no atao amin'izao fa tsy nikatona velively. Efa maro amin'ireo sekoly tsy miankina rahateo no manao fanadinana ka sarotra ny ana foana sy ametraka rafitra vaovao indray. Hatramin'ny verenana ny anatra manko izay ny geste barrière rehetrarehetra ny ezahana azo ara-dalàna daholo. Misy hatramin'ny hoe misasan-tanana amin'ny savony eny ankizy, tsy mahazo misangisangy mifanakaikaiky na dia eny an-tokotany aza misy surveillant manara-maso. Tsy ny fiambenana ny hoe elanelana ny ankizy ery an-tokotany ery fa voajery tsara arak'izay tokony izy daholo. Fa zany tsy milaza hoe tsy hanao tsy hiova fa hoe mibetsaka le ka fa hijery izay fomba azo atao hanatsarana koa zany le fiambenana ny tsy hevin'ny coronavirus amin'ny mpianatra. Raha nisy mpianatra mijanona zao hatramin'izao fa mazoto be daholo ny ray aman-dreny. Tsy misy miaya hoe sao dia tsy voambina ny zanany. Mazana moa ny ray aman-dreny betsaka mihitsy manatona ny ankizy eo dia mijery ny fihetsika rehetra ataon'ny sekoly eto. Sahala amin'ny androany manko izao fanadinana ny ankizy, ny ray aman-dreny tonga daholo mijery manatrika ny zanany fa tonga daholo ny mpianatra. Tsy vahaolana velively ny fikatonana raha ny nambaran'ny mpampianatra.
efa manakaiky raha teo ny fialan-tsasatra ka tsy maintsy mirosatrany izy ireo mba hahavitan'ny fandaharana hatramin'ny farany. Tsy azo hodiny sy hita ihany koa ny fanadinana izay efa tokony hirosoana. Misy ny fizahana tao amin'ireo rehetra mivezivezy any an-tsekoly ka ireo izay mampanahy ihany no tsy maintsy hajanona. Tsy manana ihany hanajanona ny zanany ho any an-tsekoly ihany koa ny ray aman-dreny hatramin'izao. Ohatry ny isan'andro any fipetra raisinaika ny rehefa voatonga dia manisy gel, dia avy eo dia rehefa récréation na alohan'ny goûter dia manasa tanana amin'ny rano sy savony, dia avy eo dia zay aloha atao am-pianarana tsy misy le hoe 1 mètre zay tsinona vitsivitsy ihany le mpianatra dia miakatra daholo nianatra foana zay ty herinandro ty sao zay examen dia tsy afaka manapaka mihitsy. Efa tenenina andray aman-dreny hoe raha vao hoe marimaritra fotsiny na hoe mikokoaka dia efa mijanona any an-trano tsy mahazo mankaty am-pianarana mihitsy fa olona salama daholo zany mankaty. Ao zao misy maîtresse tsy salama dia tonga izy dia najanonay fa tsy mankaty fa misy maîtresse manolo anazy. Niezaka nanafaingana araka izay azo atao ny fandaharam-pianarana kosa mba hisorohana ny fahabangana raha misy ny fahatapahan'ny fianarana tampoka toy ny tamin'ny taon-dasa. Mamarana ny 3 volana faharoa moa izy ireo amin'izao raha ny tety andro hatramin'izay no arahana. Fa tonga somatsara any Bahirdar any Etiopia ireo délégationna hiaro ny vonina im-pirenena mandritra ny andro fahadimy ny fifanintsanana ao amin'ny Cannes ao amin'ny Jacaranda Hotel no mivantana ireo ekipa pirenena ny Madagasikara izany hoe ny Barea ny Madagasikara ary teritery ny fandaharam-potoanan'izy ireo satria ny tolakandro teo no niatrehan'ny mpilalao tsirairay avy ny fitiliana Covid-19 ary niroso tamin'ny fanazarantena avy hatrany izy ireo taorian'izay. Raha iverenana ny fanazavana nataon'ny mpanazatra Nicolas Dupuis Omaly dia mpilalao 5 tompo-toerana isany nanamarika ny fandresena teo aloha no tsy tafiditra ao anatin'ireo hiatrika ny lalao atao amin'ny larobia ho avy izao. Tsy totosa androany ny fitiliana Covid-19 ho an'ireo mpilalao mandrafitra ny Barea izay saika natao hitolakandro io. Tsy mbola tonga ho Bahirdar avokoa ireo mpilalao tokony hatrika izany raha ny fampitam-baovao avy amin'ny FMF. I Carolus sy Silvio Azerio sisa no andrasana ka raha ampitso ny hatrehan'ny ekipa manontolo izay fitiliana izay. Avy hatrany kosa dia nikatroka tamin'ny fanazarantena atao amin'ny kianja annexe Bahirdar Stadium ireo mpilalao. Androany no nigadona tany an-toerana ny ankamaroan'ireo délégationna niainga atao Ivato sy Frantsa. Hatreto aloha mpilalao 5 tamin'ireo nahitany Madagasikara fahombiazana tamin'ny Cannes 2019 no tsy afaka namonjy ity andro fahadimy ity. Isan'ireo i Abel Nissé izay tsy navelan'ny klubany avy ao Bulgarie, i Jérémy Morel izay mbola maratra, i Ryan Raveloson sy Marco ilay maharitra kosa no voamarina fa voan'ny Covid-19. Na izany na tsy izany manana ny vitana rehetra andresen'ny Madagasikara manoloana ireo mpilalao tompo-toerana sy ireo fiandry izay ahitana mpilalao avy eto an-toerana isantsangany hoy ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Et ainsi que Marco. Ils ont tous les deux le Covid. Il se trouve que pourquoi Marco risque de nous rejoindre à Tamatave pour le deuxième match, c'est qu'il va passer un test en espérant qu'il soit négatif et dans ce cas-là, encore une fois, grâce au ministère, grâce à l'État, on pourra amener Marco pour le deuxième match à Tamatave. Voilà, donc il nous manquera que 5 joueurs. Carolus, finalement, on a trouvé une solution. Jérôme Mombris sera bien là, Bolide sera bien là, Mathias sera bien là, et tous les autres seront bien là. Alors encore une fois, même s'il nous manque, vous l'avez compris, sur le premier match, 5 joueurs potentiellement titulaires, il y en a d'autres qui sont là et qui vont se battre. Parce qu'on a la chance, on en parlait avec Monsieur le Ministre avant la conférence, c'est qu'on a la chance d'avoir un groupe hyper soudé entre le staff et les joueurs. Et je sais que les joueurs vont tout donner pour ramener la qualification. Ao amin'ny Jacaranda Hotel ao Bahirdar no mivantana ny ekipa pirenena malagasy nanambara ny nisitry ny fanatanjahantena omaly fa efa nanokana fiaramanidina iray izy ireo hialana amin'ny mety ho fasahirana ny Barea.
misy fiaramanidina iray ihany koa hitondra azy ireo hiazo avy hatrany any Madagasikara amin'ny alakamisy raha vantany vao vita ny lalao hifanandrimana amin'ny Etiopia mba hananandreo mpilalao fotoana iomanana indray amin'ny andro fahaeniny ny fifanitsanana. Mikasika ny lalao izay ho tanterana ny Toamasina ao amin'ny kianjan'ny Barika 5 dia nahazo alalana mpiditra mpijery tsy mihoatra ny 500 i Madagasikara mandritra izay fifanandrinana amin'ny Niger izay hoy ny minisitra. Iankina tanteraka amin'ny fivoaran'ny balin'aretina kosa nefa no iovan'izay isam-pijery izay na tsia. Farem-pianakaviana malagasy monina ao Frantsa antsoina hoe Nina Razanadravao no voaeliky ny fitsarana ny antoerana Igadra 20 taona an-tranomaizina ny zoma lasa teo. Voapanga ho namonina fatany zanany rovavy izay 4 taona sy 7 taona ary tompon'antoka tamin'ny fandorana ny tranony vadiny teo aloha izay rain'ny zanany 4 taona tamin'ny taona 2012 moa no niseho izay tranga izay tsy nankasitraka ny tanan'ny vadiny teo aloha ireo zanany mirahavavy i Nina Razanadravao taorian'ny didiny voaka ny fitsarana mahakasika ny fisarahan'izy roa ireo. Antony nahatonga azy namono ireo zanany mirahavavy ireo araka ny fanazavany mpisolo vavany ao rahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. 3 taona taty aorian'ny tranga tao Frantsa nivoaka ny didy mahakasika ny Nina Razanadravao. Teratany malagasy monina ny antoerana voapanga namonina fatiny zanany rovavy ary nandoro ny toeram-ponena ny vadiny teo aloha tamin'ny taona 2012. 20 taona an-tranomaizina no sazy miandry ny Nina Razanadravao. Niaiky ny eloka vitany izy araka ny nambaran'ny mpisolo vavy ny zoma lasa teo andro ny voan'ny didy. Tsy nahazaka ny fisarahana teo aminy sy ny vadiny teo aloha fa indrindra ny tsy fahazoana lalana hitaizany zanany rovavy no antony nahatonga ny Nina Razanadravao namono azy ireo araka ny fanazavany nandritra ny fitsarana azy ho hiatrany ny mpisolo vavany. Nikasany amono ny tenany niaraka tamin'izy ireo i Nina Razanadravao saingy tonga mialo kosa ny sampana mpamonjy vonaka tsy totosa izany raha araka ny fanazavana trany. Voamarina fa bipolaire na manana olana amin'ny fikorontanana ratsaina izay miseho amin'ny tsy fahaizana mameno ny fihetseham-po i Nina Razanadravao antony nambarany mpisolo vavy ho nahatonga ny rem-pianakaviana io navanina ny loza tamin'ny taona 2012. Depuis qu'elle est en maison d'arrêt. Mahazo tantsoroka akaiky i Nina Razanadravao no izy bipolaire hita hatramin'ny tanana amponja vonjimaika azy teo aloha fa manenina mafy tamin'ny nataony izy. Matetika mitomany satria mieritreritra ny hiara-hody amin'ireo zanany any Madagasikara. Efa imbetsaka no nikasany hamonon-tena raha i Nina Razanadravao taoriany nahafatesany zanany mirahavavy raha araka ny fanazavana voaray avy amin'ny mpisolo vavany. Mangataka ny analefahana ny sazy omena azy kosa etsy andaniny ity mpisolo vavany ity no izy izay voamarina fa manana io areti-saina io. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena maty omaly Guy Brice Parfait Colelas candidat ho nirotsaka filoham-pirenena tao Congo Brazzaville rehefa nitondra ny tsy mikaretina Covid-19 mbola tao anatiny fiaramanidina fitsaboana izay saika hiazo any Frantsa izy no izao nindaosy ny fahafatesana izao isan'anana ny lazany manokana teo amin'ny tontolon'ny politika tany an-toerana ny tena ny hazo lazaina olohandohan'ny mpanohatra mihitsy azardeo aratsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity. Lavon'ny valanaretina Covid-19 omaly i Guy Brice Parfait Colelas candidat nirotsaka ho fidiana filoham-pirenena tao Congo Brazzaville. Isan'ny mpisehatra nanana ny maha-izy azy teo amin'ny tontolon'ny politika moa ity lehilahy ity. Izy no candidat natolotry ny antoko-mpanohitra hifanandrina amin'ny filoham-perinasa nitondra nandritry ny 7 taona. Mpitarika ny antoko-mpanohitra raha teo ihany koa ny tenany. Efa tafiditra tao anaty fahasarotana tanteraka ny lehilahy tao anatin'ny andro maromaro. Nikasany hanaraka fitsaboana tany Frantsa ary efa andalana ho amin'izany mihitsy izy no izao nindaosy ny fahafatesana izao. Ora vitsy mialohan'ny hanatanterahana ny latsabato anefa
namoaka horonan-tsary nanamarina ny adiny tamin'ny fahafatesana izy mpanao politika idy mbola nametraka afatra ho an'ny mpiray tanindrazana aminy sy ireo mpanohana azy izy tao anatin'izany nambarany fa mila mijoro hatrany ny mpanohitra manoloana ny fitondrana jadona ao Congo Brazzaville tokony hiady ho amin'ny fisian'ny fanovana eo amin'ny fitantanana hatrany ihany koa ny vahoaka na tseotsony aza ny tenany mbola nao mafisiny ihany koa fa niady ho an'ny fahafahany vahoaka hatrany izy nandritra ny rotsahany teo amin'ny sehatry ny politika. Je vous demande de vous lever. Allez-y voter pour le changement. Je ne me serai pas battu pour rien. Battez-vous. Miandry ny fanapahan-kevitry ny tompon'andraikitra mahefa ny amin'ny fepetra tokony ho raisina amin'ny voka-pifidianana sy ny toendra raha kosa ny vahoaka ao Congo Brazzaville amin'izao. Nitarika tany amin'ny faritra maro mantsy ity kantida lavin'ny Covid-19 ity. Any ivelany hatrany saingy mahakasika ny fivoarany tsy mikaretina coronavirus kosa indray nanamafy ny fepetra tahaka ny fampiarana indray ny fihiboana ny firenena sasantsasany ao Eropa manoloana ny fianaky ny coronavirus isan'izany avy ny ao Poloina, Frantsa ary Italia ny farany herinandro lasa teo. Saika nahitana fidinana andalambe ary ny afara hatrany tamin'ny fifandonana tamin'ireo mpitandro ny filaminana ny tsy fankasitrahany vahoaka ireo fepetra no raisina raha ao amin'ireo firenena Eropeana manokana. Ankilan'izay dia Royaume-Uni aloha no nahazo fatram-bakisiny betsaka indrindra tao anatiny iray andro raha ny omaly. Isany nitsindrona ny AstraZeneca ny Prime Ministre Britannique Boris Johnson ary dia hoentina aminao ato anatin'ity fitom-baovao ity ary ny andinidiny izay. Departemanta inambiny folo Frantsa no voakasika ny fihiboana nambaran'ny gouvernemanta frantsay ny farany herinandro lasa teo tanora manalina nefa no famotona tao Marseille anamarika ny Festival de la Plaine tsy misy arovava ary tsy miraharaha ny elanelana iray metatra izy ireo. Tsy nahazona lalanyity famorim-bahoaka ity ary tonga nandrava izany ny polisy. Tsy mifanalavitra amin'izay ihany koa ny tranga tao Allemagne. Marobe ireo nanao fitokonana ary nilaza fa efa leo ny fepetra tsisy fiafarana raisy ny fitondram-panjakana. Raha ny zava-misy ao Allemagne dia tsikaritra hatrany ny fiakarany isan'ireo tranga vaovao na dia eo azy ireo fepetra sakana entitra. Androany no fantotra fahitarika ny fivoriany jerena vahoana vaovao i Angela Merkel. Mangataka ny fametraha-pialany chancelier ao Autriche ihany koa dia i Sebastian Kurz ireo mponina ao Vienne. Dia hiady ho an'ny fahafahako satria tsy iaina zavatra ohatr' izao foana hoe mbola hiampy taona iray indray no hanaovana nytony arovavy tony. Tokony hajan'ny chancelier io fepetra io. Anarivony ihany koa ireo nanatevin-darana ny filarana andalambe tao Londres tsy mitondra arovava ny akamaroany izy ireo. Tseken'ireto olona ireto ny fepetra no raisina manoloana izay fianaky ny Covid-19 izay. Marobe ireo olona no samborana. I Grande-Bretagne dia manana isambony indrindra tamin'ny fampidirana vaksiny raha ho an'ny alahady manokana teo fotsiny satria valoetsy ny isan'ireo tsindrona naparitaka. Izareo nandray vaksiny AstraZeneca izay fikarohana ny aingana avy ao amin'ny universitény Oxford. I Boris Johnson, Prime Ministre Britannique izay nanentana ny rehetra ampiatra ny AstraZeneca ho fanasitrana ny Covid-19. Manoloan'ireo dia mbola maro dia maro ireo tranga vaovao raha ao Royaume-Uni manokana. Mialohan'ny isarahana ary dia omenanao anoho ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rahapitso. Takizao ny vinavina mety ho toetry ny andro ho an'ny Rahapitso fahatelo amby roapolo ny volana Martsa raika amby roapolo amby roa arivo any amin'ny tendro ny Nosy faritry Diana sy Sava amin'ny ankapobeny dia ifandimby ny rahona sy masoandro na izany aza dia hafana ny andro satria 30 degré Celsius ny maripana farany ambony any Diana ary 7 degré Celsius any Sava any. Ny maripana farany ambany hitovin'ireo rodota ireo dia 4 degré Celsius. Amin'ny faritry Boeny Melaky Sofia ry Betsiboka ny faritry Boeny sy Melaky dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Sofia sy Betsiboka kosa dia hisy ny orana tandrifondrahoana any Sofia sy Betsiboka any maripana farany ambony ho an'ny Boeny sy Melaka dia 13 degré Celsius ny any Boeny ary 12 degré Celsius ny any Melaky.
ho an'ny Sofia kosa dia raiky amin'ny 30 degré celsius ary tsy fanalavitra amin'izay ny any Betsiboka, roa amin'ny 30 degré celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritra Atsinanana, Loatra Mangoro ary Analanjorofo dia ifandimby ny rahona sy masoandro izay amin'ny ankapobeny no mameny mety ho toetry ny andro any amin'ireo faritra ireo ny maripana farany ambony. Any amin'ireo faritra ireo dia any Loatra Mangoro any roa amin'ny 30 degré celsius, raiky amin'ny 30 degré celsius ho any Alanjorofo ary any Antsinana ihany koa dia torak'izay ny maripana farany ambany. 4 degré celsius any Loatra Mangoro, Analanjorofo ary Atsinanana. Ho an'ny eto afovoantany Bongolava, Itasy, Analamanga, Vakinakaratra amin'ny ankapobeny dia isy ny orana ho an'ny Analamanga sy Vakinakaratra, torak'izay ihany koa ny any Bongolava sy Itasy. Na izany aza dia afana ihany ny andro satria dia ny maripana farany ambony any Bongolava 30 degré celsius, 20 degré celsius Itasy, Analamanga 20 degré celsius ary Vakinakaratra 20 degré celsius hitovy ny maripana farany ambany ho any Analamanga sy Vakinakaratra 20 degré celsius ary hidina kely ny izay ny any Itasy 17 degré celsius ary 20 degré celsius ny any Bongolava. Any Motromania, Matsatrambo, ny Orombe, Vadivafitovinany, Atsimo Atsinanana, ho an'ny nitoviny ireo faritra efatra ireo dia ifandimby ny rahona sy masoandro. Na izany aza dia isy ny orana any amin'ireo faritra 5 ireo. Ho Motromania 14 degré celsius ny maripana farany ambany, 2 amin'ny 30 degré celsius ny maripana farany ambony. Matsatrambo ihany koa dia 17 degré celsius ny maripana farany ambany ary 20 degré celsius ny maripana farany ambony. Orombe 20 degré celsius ny maripana farany ambany ary 20 degré celsius ny maripana farany ambony. Vadivafitovinany 20 degré celsius ny maripana farany ambany ary 30 degré celsius ny maripana farany ambony. Atsimo Atsinanana 20 degré celsius ny maripana farany ambany ary 20 degré celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy no hamaranantsika azy ifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny. Izay no mamaritra ny toetry ny andro any amin'ireo faritra efatra ireo. Ny maripana dia afana 4 amin'ny 30 degré celsius any Menabe any, Androy ihany koa dia 4 amin'ny 30 degré celsius ny maripana farany ambony. Atsimo Andrefana 3 amin'ny 30 degré celsius ary ho an'ny Anosy 30 degré celsius ny maripana farany ambony. Dia iny ihany koa no entiko manakatona ny logité tompokilasy tompoko vavy ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary manome fotoananao ho amin'ny raha-pitso indray feloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Ankafiziny le JT, miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Betplanet mandilitra anao ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT.